toeranao mbola miaraka aminay amin'izao tapany faharoa izao araky ny efa natsidika tamin'ireo dia anaraka ny zanam-pandaharana maromaro izy kanisany atolotra voalohany amin'izany ny hoy ianao. Araky ny efa noentina tamintsika teo dia isan'ny vaovao nisongadina tamin'ny herinandro ity ny fahavakisany fonja be ny mananara avaratra nanontaniana ireo izay sendra ny fandraisam-peny lojité indrindra tamin'ny ity androany ity hoe aiza no misy ny tanàna ny mananara. Aiza ho aiza amin'ity saritany Madagasikara ity misy amin'ny mananara avaratra? Mananara avaratra ato ngambany tadidiko tsony mananara mety ateo aty ngamany atsiny io tena tsy zany zao tena tsikoko le misy ale mananara sérieux mananara avaratra tiaty zao zany raha tena marina tiaty sud-est aty. Tsy haiko kosa aloha e, tsy haiko tena tsy haiko. Tsy aty ve? Teo aty ve? Ato amin'ny izany mananara avaratra zany fahitako azy. Mananara avaratra. Mananara eto be fandriana aloha dia avy eo makany mananara. Raha jerena so izy aloha dia full point aloha zao ty a. Dia ato misy amin'ny mananara avaratra. Eto amin'ity partie ity. Any avaratra tsy nanany nosy ihany no misy ny tanànany mananara avaratra manamorona ilay kiondrano any amin'ny Cap Masoala izy io ao amin'ny distrikany mananara avaratra moa mazava ho azy no misy azy faritra Analanjorofo. Soranao Sonia tamin'izay fanampanazavana izay. Sanam-pandarana manaraka atolotra ho anao indray dia ny insolite. Nankalazaina voalohany ny zoma 2020 May lasa teo tao Taiwan ny fanambadiana eo amin'ny olona samy mitovy fananana izany hoe lahy samy lahy na ihany koa ny vavy samy vavy sambany izany hoe fanambadiana raha-pomba ofisialy eo amin'ny olona mitovy fananana izay ndenge eo rahantsika antsary ny fizotronyizay andro manatantara ho an'ireo homosexuel izay. Taona maro tsy aorian'ny ady ho an'ny fitovinjo ny valy izany ho an'ireo Taiwanais. Nankalazaina ny zoma 2020 May lasa teo mantsy ny fanambadian'ny lahy samy lahy sy ny vavy samy vavy ara-pomba ofisialy voalohany indrindra teto an-toerany. Daty nanamarika ny Taiwan indrindra ireo homosexuel. Teto Taipei renivohitry Taiwan no nanamariana izany ary nahatratra 300 ireo mpifankatia naiky ny iaradi ka nivady ara-panjakana. Shanlin sy Mark Yuan isan'ireo nanoro-tokantrano. Efa ntaonany maro izy ireo no niaraka foinom-bola teny amin'ny université. Nanao fanamiana nitovy izy ireo tamin'ity andro iray toazaton'izy ireo ity ary tonga nanotrina azy ireo ihany koa ny ray aman-dreny sy ny havana ary ireo tapaka sy namany. Tsy mora ny lalana ny diavina, faly kosa ankehitriny satria afaka mijoro amin'ny maha homosexuel na tsy menatra amin'izany aho ary faly koa ny tenako milaza aminareo fa efa mpivady zahay ankehitriny. Voalohany amin'ireo firenena aziatika nankasitraka ny fanambadian'ny olona mitovy fananana ny Taiwan. Na izany azy misy fetrany ihany ny zo ananan'izy ireo. Raha mikasika ny fananganan-jaza manokana izao dia izay zaza ateraky ny iray amin'izy mivady ihany no azon'izy ireo hatsangana. Ankoatr'io tsy manan-kery ary tsankatoavy ny lalàna Taiwanais ny fanambadian'izy ireo amina teratany vahiny hafa. Izay mikasika an'iny mampiavaka an'iny vaovao iny dia ny faritra hananakena izany fanambadian'ny mitovy fananana fitaovam-pananana izany na ny hoe faritra natanterana izay hoe mariage homosexuel izay satria any amina faritra aziatika izay heverina fahatoerana izay alavitry ny hoe tandrefana kolotsaina tandrefana moa izany i Taiwan kanefa dia efa miroso amin'izay fahalalana sy fanekena ny zony tsirairay izay. Anaraka ny zanam-pandarana manaraka isika dia ny hoaiza.
Maro ireo hetsika ara-kolontsaina iseho amin'ity farany herinandro ity. Anisan'ireny niseho etsy amin'ny plaza Ampeflo izay iarahana amin'ny Rija Ramanatoanina sy Samuel. Ankoatr'ireo misy ihany koa niseho ara-pilazantsara goavana ho tanterahina eny Mahamasina sy fivoahany double album disque joker sy Panazary. Mitondra amintsika mikasika ireo vaovao ireo Rina Andriamarala sy Anjara Kotsinoraina. Fararano-danona ny mamarina ny volana May sy ny itsinanany volana Jona. Anokatra Zarahampitso andro fiakarana ny famarana faha-telopolo taona ny akaran'ny Rija Ramanatoanina Antsehatra. Famaranana ny fanamarena lisy zany, famaranana ny fanamarena ny faha-telopolo taona izay efa nanomboka tamin'ny volana May tamin'ny herintaona. Zany hoe ny antsasaky ny asa zany ara mozika efa vita sady efa vita soratra fa mandrindra sisa le mandrindra azy sisa no somary hienjana kely satria mivitsy ny isanay iny tsy le be tary intsony dia mivitsy ny isanay dia tsy maintsy misy any efa vita fa misy mbola nisoratana andray mandeha dia somary mafimafy kely teo mafimafy kely fa rehefa noho ny vita izy dia mihoatra noho izay nieritreretina. Okalona Rahampitso avokoa ireo hira nahafantarana ny Rija Ramanatoanina hatr'izay ka hatramin'izao. Azo tompony aza ireo tonga manotrina izany fa afantatra ireo hira izay mbola tsy eny tamin'ny haino anjery. Misy zany aloha ny aveka misy le nanomboana apetraka tsara amin'ny toerany ireny fa misy le hira taty aoriana zany hoe miaraka amin'izay izy amin'ny hoe miaraka amin'ny hoe big band amin'izay tona misy symphonique kely ao dia misy ensemble kely cuivre ao zany hoe mbola tsy betsaka be zay dia miaina kely fa tsy zakasehatra le izy fa miamadio sy miare le tsirotsirony sy le pitsopitsony dia horentsika daholo zany zay zavatra rehetrarehetra ao anatin'ny fandaran-kely telopolo mahery horentsika daholo zay lafinjavatra lafinjara ara-mozika rehetra ny ainana nandritra ny telopolo taona sy no endriky ny ataonay amin'ny manaraka. Anamarika niseho ny fampiaraham-peo iarahana amin'ny lalatiana sy ny ahenona ny fiomanga n'ity Andriambavilanitra ity aniravaka ny sehatra ao amin'ny plaza Ampeflo. Surprise moa dia efa manomboka mahita tsikelikely dia raha tsy teneny koa rehefa fantatra reo sady fa dia efa hita tsikelikely iny so dia faly koa agoko zany miaraka amin'ilay surprise tena faly be. Ny telopolo taona ny lalaovana mozika azo lazaina fa afa-po i Rija Ramanatoanina ary ity seho ity no isany anamarika azy indrindra. Tonga amin'ny zavatra niriko zany hoe hira eo ambonina mpitendry symphonique big band tetateraka izy tamin'ity faha-telopolo taona ity izay ny tena mehezako azy. Ho an'ny telopolo taona manaraka isy ny fitondrana fanavaozana eo amin'ny mozika lalaovina raha ny tafatafany niaraka taminay hatrany. Zay zany hoe anomboka amin'ny telopolo taona manaraka zany dia hita matetika amin'izay le io big band io ny big band sy avec orchestre symphonique io dia miaraka amin'ny chœur moa zany mazava ho azy isaorako manokana ny chœur sady manana maha-izy azy no zandra miaraka amiko manana ny anara manokana nefa afaka miaraka mivady amin'ny anarako. Rahampitso zany no fotoana iarahana amin'ny Rija Ramanatoanina amin'ny famaranana faha-telopolo taona ny akarany Antsehatra iarahana amin'ny Canal 7 Event sy ny Wetcom. Fataraka matsiaro manginina vatie nasamborona fetsofetso ny anarandrie. Fa ny aliny iraika amin'ny telopolo May kosa iovagadona ny plaza Ampeflo ianko ao anaty Revi Samuel indray. Revi izay anomboka amin'ny 7:00 ira 4:30 no atolotra ny mpankafy mandritra izany. Tonga dia Samuel ranoray mihitsy io zany
satria fantatro ny zavatra tian'ireo vahoaka mpakafy Samuel reo zany. Anamarika ny Samuel io seho antsehatra io satria nambarany fa mety io ihany no seho atolo an'ny mpakafy eto an-drenivohitra atoato. Dia fanomezana fahafapoan'zareo mety io ihany ny concert en salle loatra an'io amin'ity taon'ity aloha ny eto Antananarivo raha tsy hoe mihetsika ny trombany. Ovetsony ao avokoa ireo hira nahafantarany maro azy hatramin'izay efa vonona tanteraka ny tarika ampireviny ny mpakafy. Efa vonona ka izay nge olona zavatra tarika prêt à porter efa vonona lalandafy izay miandry fotoana fotsiny izay dia miandry anareo mianakafy dia raikitra io mariako ny dokam-barotra milaza hoe amin'ny fito fa fantatro nareo fa ho tara daholo dia amin'ny valitsika ny tena manomboka ny tena marina. Mande se kotni de vidni sobe vukat fitni inuki dunana inuki at zambuni chaka na isesi ameliaya zaniati sawi pasatra. Ny voalohan'ny volana jona kosa dia manomana seho sy fialamboly lehibe ny FJKM nampitondraina ny lohateny hoe 5F seho ho tanterahina eny amin'ny kianjabeny Mahamasina ho hita ao avokoa manomboka amin'ny 7 ora sasany maraina ny lalao baolina ara-piralahiana miaraka amin'ireo mpanakanto ara-pilazantsara. Dia misy ihany koa ny baolina zany izay ho ataon'ny artiste évangélika zany hoe ny groupe-ny artiste évangélika ny VAE zany efa manana ekipa mpanao baolina mihitsy contre amin'ny pasteur sy ny diakona zay efa manana ekipa ihany koa amin'ny fotoana io zay anisan'ny fanatanjahantena ho hitantsika rehetra ao ankoatra io dia isy ny rindran-kira iarahana amin'ny mpanakanto maro toy ny tarika ny avo zany hoe korahita ny ampifity ny afaka kadikely ahitana ny avy ihany koa mazava ho azy dia ahitana ny tarika miala rakoto mamonjy tarika fanilo sy ireo tarika maro hafa zay tsy voatanisa fa be dia be ireo tarika izay indray anjara amin'io fotoana io. Marihana fa maimaimpona fidirana amin'io fotoana io. Ankoatra io amoaka ny double album disque jokera sy mpanazara ihany koa i DJ sy Sojabe ho an'ny Sojabe rap mitantara ny fiainana politika sy sosialy eto Madagasikara no asongadiny. Misy 12 titre izy io dia miampy ny intro sy outro dia ny interlude zany hoe 15 piste eo ny raha miasa tamina MC maromaro izy ity dia beatmaker maromaro ihany koa raha ny akabeany titre tsirairay dia manodidina ny resaka politika sy tontolo ara-tsosialy misy eto Madagasikara. Mitondra fanovana kosa i DJ ao anatin'ny disque jokera. Mpanao beatbox tobe koa ao dia miara-miasa amin'ny musicien koa nefa dia miara-miasa amina chanteur classique soul tsy tena tsy laza fa tsy Steph Rambitsika dia fifangaroany izay ao anatin'le rap ihany dia miampy an'le tosina DJ zany ao ny voaravaka scratch sy katina sy mix daholo io rakikiro io zany. Tanjona ao anatin'ireto album vaovao ireto ny amerenina ny rap malagasy ary ny anehoana fa tsy afa-misaraka amin'izao fotoana izao intsony ny DJ. Izay koa mamarana ny fotoana izay sy niarantsika tamin'ity takariva ity mialohan'ny tena isarana nefa dia andeha aloha ampatsivina aminao ny isam-bato izay araka ny kajy nanaovana azy teto amin'ny le JT manoloana ny fifidianana solombavam-bahoaka fatra 2020 no nahazona ny tatitra saingy misy kosa ny district tahaka ny district any Sainte Marie ny Brickaville ny any Marlambo sy any Morafenobe izay mbola tsy azo aloha raha ny isa izay navoaka ny senia isa tsy vonjy maika isa tsy mbola officialy izay navoaka ny senia tao amin'ny 10 ora sy sasany ariva teo ary araka izany dia nanao kajy izay teto amin'ny JT ka satria tsy amoaka
ny ireo hoe candidat lany dia ny tombatomba ny seza azo ny antoko aloha no jerevana tahaka izany ohatra ny IRD izay mahazo seza manodidina ny 7 amin'ireo 1 enjimbazaza, ny antoko tim izay mahazo seza 20 eo ihany koa ireo mahalotena izay mahazo seza 10 raha atambatra, ary ny antoko hafa tahaka ny MDM, ny Arema, ny GJMP, ny RTM, ny ABA, ny MTS, ny antoko ny Papa Soule, ny Fivoy, ny GLM sy ny Matita izay mivondrona dia nahazo seza 12 teo eo. Fonjo maiky ary tsy mbola ofisialy mety hiova ary mety mbola isy ny fanamboarana araky ny seza raha efa mivoaka ny tena isa fonjo ny isa ofisialy izay avoaka ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana afaka 12 andro eo no iandrasana izany avy any amin'ny HCC na ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana. Zay ary ny fotoana izay niarantsika izay dia mametraka ny veloma mandrapiona mialohany izay anefany dia ireto indray ary ny horonan-tsary mitoy ny programme ny amin'ny Dreaming moa zany ny série Riverdale saison 3 ilay épisode 4 no jerevana, misy koa ny film Stockholm ary ny film faharoa dia ny Une virée en enfer na ilay hoe Joy Ride Free izay no arahany. Teny ary amin'ny zomano fiona fotoanantsika satria tsy isy logité aloha raha ampitso fa akaina kely izay ary dia miaony eto amin'ny ekipe eto indray isika ny zoma izao veloma tompoko. Andram-pitafa ho amin'ny manaraka indray. Telma, safidiko numéro 1 malagasy nanotra ho anao teo. Bijouterie Pantsu manolotra anao ny Logité. Mitsidika ireo toerana maro eto Madagasikara tato anaty Logité miaraka amin'ny Tsarady. Tsarady, nosy iray, tsikiray. Fa ahoana kina tandry mampafotsy an'ireo ohatr'izao? Satria za mampiasa Blossom White. Blossom White, éclaircis votre peau. Sanifère, le meilleur. Ilay tsara indrindra e, hatramin'izay ka hatramin'izao. Socobis nanolotra anao ny Logité.